Manolotra ny arahaba tompoko. Mbola hitohy hatrany ny orana tandrifin-drahona any atsimon'ny afovoan-tany sy any atsimo atsinanan'ny amin'i Madagasikara. Hihitatra miandalana amin'ny tapany avaratry ny afovoan-tany izay ho amin'ny rahampitso sy ny talata ho avy izao. Raha tazantsika amin'ny sary azo avy amin'ny zanabolana izao ihany koa dia misy tempête subtropicale ao atsimon'i Madagasikara ao. Tamin'ny atoandro teo dia feno ny fepetra ka nomena anarana Kanto izy io, izany hoe any amin'ny manodidina ny 850 kilometatra atsimon'ny morontsirak'i Madagasikara no misy ny foibeny. Tsy haka aty amintsika izy io fa hizotra tsikelikely miatsinanana somary atsimo atsinanana ary tombanana ho levona ny ranomasina amin'ny talata na ny alarobia ho avy izao. Andao hojerena amin'ny antsipiriany ary ny vinan'ny toetry ny andro ho amin'ny rahampitso maraina. Azo orana tandrifin-drahona ny any amin'ny morontsiraky ny faritr'i Vatovavy, Fitovinany ary Atsimo Atsinanana. Andrahona kosa amin'ny ankapobeny any amin'iny morontsiraka avaratra andrefan'ny Nosy iny. Hibaliaka be ingaby masoandro amin'ny faritra hafa aorian'ny zavona na zavon-tany maraina, amin'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany, ny tapany atsimon'ny faritra Alaotra Mangoro ary mihazo an'ny faritra Atsinanana. Raha ny tolakandro kosa indray dia hahazo orana ny any amin'iny faritr'i Bongolava, Itasy, Vakinakaratra, Amoron'i-Mania, ny ilany atsinanan'ny Matsiatra Ambony sy Ihorombe, Mihitatra hatrany Vatovavy, Fitovinany ary Atsimo Atsinanana. Andrahona, mety hisy ihany ny herijika, hisiana orana tandrifin-drahona indrindra ny takariva na ny alina ho an'ny faritra Analamanga sy ny any amin'iny faritr'i Betsiboka ary ny tapany atsimon'ny faritra Mangoro iny. Ny tapany avaratr'i Madagasikara moa dia somary ho maloka ny andro amin'ny ankapobeny, mety hisy tandrifin-drahona mitsitokotoko ihany any amin'ny manodidina ny Sambirano. Ny ilany andrefana sy ny tapany atsimon'ny Nosy kosa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na hibahan-toerana kokoa Ingabemasoandro. Raha ny vinan'ny maripana kosa indray dia manodidina eo amin'ny 15 hatramin'ny 28 degre ho an'ny faritra anatiny, 21 hatramin'ny 33 degre morontsiraka atsinanana ary 21 hatramin'ny 35 degre ho an'ny ilany andrefana. Anainga 37 degre ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Betsiboka sy Sofia. Ny vinantoetry ny andro amin'ny talata kosa indray ary dia saika mbola azo vahana hatrany aloha ny orana tandrifin-drahona. Mety arahan-kotroka ihany izay eny antsefatsefany eny ho an'ny afovoan-tany iray manontolo sy any amin'iny atsimo atsinanan'i Madagasikara iny. Ho maloka ny andro any amin'ny faritra avaratra sy avaratra atsinanana raha toa ka ho maina tanteraka any amin'ny ilany andrefana sy ny faritra atsimon'ny Nosy. Raha mahakasika ny maripana tsy dia misy fiovana misongadina aloha raha noharina ny alatsinainy fa manodidina eo amin'ny 16 hatramin'ny 29 degre ho an'ny afovoan-tany, 22 hatramin'ny 32 degre morontsiraka atsinanana ary 20 hatramin'ny 34 degre kosa ho an'ny ilany andrefana. Tazantsika amin'izao fa tafakatra 36 degre ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Boeny, Betsiboka ary Sofia. Ny vinantoetry ny andro, amin'ny alarobia ary no hamaranantsika azy sahady, dia saika miha-maina aloha manerana ny Nosy, na izany na tsy izany aza mety ho toetra ihany ny orana tandrifin-drahona any amin'ny tapany atsimon'ny afovoan-tany, izany hoe any amin'ny faritra Itasy, Vakinakaratra, Amoron'i Mania, torak'izay ihany koa ny amin'ny Bongolava, ny atitanin'ny faritr'i Melaky ary ny manodidina ny Miandrivazo. Ny faritra hafa moa dia hifandimby eny ny rahona sy ny masoandro na ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Ny vinan'ny maripana indray, manodidina eo amin'ny 16 hatramin'ny 27 degre ho an'ny afovoan-tany, 22 hatramin'ny 32 degre morontsiraka atsinanana ary eo amin'ny 20 hatramin'ny 35 degre ho an'ny ilany andrefana. Manodidina eo amin'ny 37 degre hatrany ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Betsiboka. Dia izay indray ny vinan'ny toetry ny andro ato anatin'ny 3 andro ho avy. Manome fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.